Miarabantsika rehetra indray a amin'ny anaramaherin'i Jesosy Kristy dia manonona ny fiadanana manapaka any an-tokantranontsika rehetra rehetra any. Vavaka isika alohan'ny hidirantsika amin'ny famelabelarana sy fakana lesona miainga amin'ny lohahevitra izay mafapana eo anivon'ny firenentsika sy eo anivon'ny fiarahamonina malagasy. Misaotra anao izay tompona nyasina tsipoa raha mbola nomenao tombonandro a sy nomenao fahafahana indray hitafa sy mandray lesona milahatra amin'ny sitraponao, milahatra amin'ny soratra masina, milahatra amin'ny zavatra tianao ambara. Midera sy niaja Jesosy Kristy dia atolotra ianao foana ny fisaorana mitafitafy any koa tsongo ny fonay entinay manambara an'izany fa fehezinay ao anatin'ny teny tokana hoe mankasitraka Jesosy Kristy. Misaotra anao raha itsotoa ny amin'ny zavatra rehetra izay efainao sy ataonao a eo amin'ny fiainanay, ny tontolo izay iarovanao anay, ny tontolo rehetra izay ametrahanao ny sitraponao a ary ny fitiavanao asehoanao ny famanginao anay isan'andro isan'ora ao anatin'ny fiainanay manontolotompo mba tsapanay fa mandalo zao fiainan'izao ary mila miakina tanteraka aminao izahay. Tononoko amin'ny raha maherinao Jesosy izao fotoan'izao a mba ho miherinao manapaka betsaka ao anatin'izao fotoana izao ary ny teny izay ambara rehetra sy ny tafa sy ny dinika rehetra izay fampizarana eto Tompo dia tena mangataka mihitsy a mba mangy any am-ponay ihany ianao mba hitsidika any anatin'ny fisainanay lalina sy ny fieritreretanay lalina indrindra tsy hita maso rehetra any ianao a ampita ny hafatrao. Raha misy ny voninahitra ny aja sy ny tera ho anao rery andy andriamanitra i Abrahama, Isaka, Jakoba, Israely, andriamanitra ny nofo rehetra, andriamanitra ihany koa ary ny raha maherin'i Jesosy Kristy 2000 taona mahery lasa izay narotsany teo amin'ny azo fijaliana tao Golgota salut famonjenanay a ny proklameko sy anasivako tombo-kasihan'izany vavaka izany a ny fotoana rehetra. Alleluia, amen. Eto ny lohahevitra ho resantsika anio a dia mikasika indrindra ny tontolo ny resaka fakanan-keriny izay miseho ao Madagasikara. Tsy tokony atorotoro isika amin'izany, tsy tokony andriandro fotsiny isika amin'izany, indrindra isika izay olom-panahy, indrindra isika izay manana fahitana ambadika, tsindriko tsara, manana ny fahitana ambadika. Lay tiako tenenina sy tiako ambara amin'ilay hoe fahitana ambadika dia le tsy fomba fahitana izao tontolo izao. Ny baiboly a dia nampianatra antsika ary nanipika tsara mihitsy hoe tsy hain'izao tontolo izao izany ary tsy fantany. Resaka fanahy masina no asongatoko amin'izay. Isika izay nomena ny fanahy masina dia isika no mahafantatra ny tontolo ao ambadika izany, isika no mahafantatra ny mondy fiainana ao anatin'izay fanahy masina izay. Ary ny fanahy masina riavana dia mahay mampiseho zavatra, mahay mampahita, mahay mprevoir, mahay mpredire ao anatin'izany izy. Asan'ny fanahy masina zany dia misy autorité, misy fampianarana zany no ataon'ireny resaka ministera sy ny don spirituel fanomezam-pahasoavana ireny. Misy ihany koa fampahitana zany ny resaka faminaniana, resaka vision sy ny tsisa rehetra. Bref, sujet hafa iny fa raha nantsikaritra isika, raha nandinika isika dia misy zavatra mafana dia mafana tokoa ry havana miseho amin'ny firenentsika. Ino zany zavatra mafana dia mafana izany? Tsinona akory namana mpiara-mitafa sy mpifampihinana ny manta sy ny masaka, mpizara ny masoa ety amin'ity amin'ny tony tambatsotra itony, tsinona izany resaka izany fa ny tontolo ny fakanan-keriny, kidnapping. Raha miresaka kidnapping izany tsika dia mazava ho azy a fa misy zavatra ambadika foana, be da be ilay zavatra mety ho ambadika. Misy ny fangatahana rançon, izay dia resaka rançon izay a dia tambikarena, tambim-bola, izany hoe misy fakanan-keriny a olona anankiray mety ho zaza, mety ho lehilahy na mety ho vehivavy araka ny kritera izay takiny ilay mpakan-keriny dia ho
fametrahana ny marimaritra iraisana dia apetraka ilay hoe rançon, izay ilay hoe misy tetibola faritana ampifantsiana amin'ilay fakanan-keriny, dia atao mazava tsara ao anatin'izay tsy mpidalao izay. Mialatsiny amin'izay fomba fitenena zay, fa zareo nefa mpilalao an'ilay izy. Ao anatin'izay tsy mpidalao zay, fa hoe izao ny vola takinay a, fa raha tsy tonga ny tambom-bola izay takinay rançon, dia ainsi de suite ny vokatra mety ho ovononay a, na ataonay an'izao, na dekopenay, na de mambrenay a. Mafimafy izany zavatra resantsika izany, ilay victime. Raha vao miresaka an'izay rançon izay isika, dia midika fa misy resaka dieu de mamona, andriamanitry ny mamona ao ambadika izay. Izay ilay resaka rançon, izay ilay resaka tambom-bola. Raha vao miresaka dieu de mamona nefa isika, dia midika izay fa misy tontolon'ny esprit, misy resaka ara-panahy. Ary ny filazantsara dia nampianatra antsika tsara fa hoe tsy mahay manompo tompo roa isika, tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamona ianareo isika, fa tsy maintsy ny anankiray a ankafizitsika, ary ny anankiray a ho halatsika, ho detestetsika, ankahalaintsika. Donc izany tranga anankiray a izay noresantsika izay, ina ihany koa ny tranga mety ho marina ambadika izao resaka fakana an-keriny izao. Ny tranga mety ho marina ihany koa ka probable mety ho izay mihitsy dia resaka trafika d'organe. Ao anatin'izay resaka hoe trafik d'organe izay a, dia misy kritera takininy mpitaky. Ao anatin'izay kritera izay dia jerena tsara hoe compatible amin'ilay besoin ve ilay olona kidnapena. Ao anatin'izany ny resaka raha, ao anatin'izany ny resaka cellule, ao anatin'izany ny resaka ADN. Dikan'izay dia tsy maintsy misy olona elite, olona manam-pahaizana, mahafety tsara ny tontolon'ilay nitantsiantsika vitsivitsy teo hoe ADN, raha, resaka cellule, ny resaka système nerveux, tontolo scientifique sy ny ambadika rehetra mifehy sy mikirakira miara-miasa ao anatin'izay. Dia hiteny angambo isika hoe ah, tsy miexista izany trafik d'organe izany, tsy miexista izany kidnapina mitohy amin'ny resaka trafik d'organe izany. Za dia manentana antsika hoe ndana isika mitape ao amin'ny YouTube, mitape ao amin'ny Google, fa betsaka ny témoignage ny amin'izany, betsaka hoy aho ny témoignage ny amin'izany. Satria misy consommateur, raha tsy hijery fotsiny tsika ny any amin'ny ohatra hoe ny faritra Azia iny, dia tenako zao mihitsy nefa nahita misy a reportage, lehilahy rehetra amin'ny faritra anankiray izay tsotomonika eto ny anaran'ilay toerana, dia vo anankiray sisa rein no resaka eto no entin'izy ireo miaina, fa ny voilany a dia efa natakalo rançon, vola, richesse, dieu de mamona. Fa za miteny amintsika fa ny fironana sy ny fanekena fidirana amin'izany cercle izany a dia efa resaka esprit, efa misy esprit mamangy, ary misy esprit mampiasa olona, misy esprit mampiasa mamona, misy esprit mampanaiky fitondram-panjakana anankiray, ary misy esprit mianime an'ilay fiarahamonina. Dia izany kritera rehetrarehetra nitanisaintsika izany a no mifameno a miara-miasa, tahaka ny hitanareo ireny puzzle
ampifamenoana ireny a dia manome image a manome sary anankiray a azo vakiana izay mbola fitinika ihany koa hoe asan'ny devoly a sy asan'ny fanaratsy a araka ny ambaran'ny jaona toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amin'ny telopolo hoe ity amin'ity izao tontolo izao ity no ahitanareo fahoriana dia izany rehetrarehetra izany a mampiaina ny toko sy andininy nambaran'i jesosy kristy ao amin'ny jaona toko fahenina ambin'ny folo a andinin'ny faha telo amin'ny telopolo raha nitranga eto amin'ny firenentsika ryhavana dia mampanahelo tovavy a sahabo eo amin'ny valo ambe folo taona sivy ambe folo taona roapolo taona na mihoatra kely eo reo zany ny cible zay le resaka kritera ny resantsika teo raha vao miresaka tovavy zany sika côté spirituel raha vao miresaka vehivavy sika dia iteny atsika hoe ny vehivavy a ao amin'ny tontolo ara-panahy baiboly dia midika hoe fiangonana efa atao amin'ny sahany edena satana raha nikendry dia tsy nikendry ny adama izy lehilahy fa nikendry ny evy izy vehivavy izany hoe satana izany dia mipredira ihany koa izy eo amin'ny société mampahita atsika ihany koa izy mampandre isan'andro isan'ora izy ary zay ilay fampidirana na tsitokoa tany ampampidirana hoe isika izay manana ny fifandraisana miorina tsara amin'ny tontolo ara-panahy selon la bible ao amin'i jesosy kristy dia manana fahitana zay tsy fahitana fahitana izao tontolo izao ary ny baiboly dia manamafy an'izay hoe isika dia misy message voaraisy satria ny baiboly dia nanambara hoe izay manantsofina entina miaino aoka izy iaino zay ambarany fanahy amin'ny fiangonana dia teo anandray ohatra hoe ny vehivavy a dia midika fa fiangonana ary izay dia mi-prévoira sy mi-prédira ihany koa fa ao anatin'ny contexte isika hoe miatake ny fiangonana manafika ny fiangonana ny demonia manafika ny fiangonana satana amin'izao vaninandro a iainantsika izao atreo zany dia tsy tokony fotoana ahatoritoritsika izao tsy tokony fotoana ahasory sondria tory atsika izao tsy tokony fotoana aharendremana antsika izao aitsika tsara ny tantaran'ilay vehivavy virjinina folo dimy adala dimy endry vehivavy virjinina folo a imagen'ny fiangonana fa noataky ny satana dia misy dimy adala tao anatin'izany resaka enlèvement fampakarana nosa fampakaram-badiny zanak'ondry dia aitsika ny tantara fanoarana fa ny dimy adala dia tsy nanana anjara tara tamin'ny fampakarana dia verenako ilay tsangany seo teto a eto amin'ny firenentsika zay mafana dia mafana amin'izao vanim-potoana resantsika izao hoe en espace de 24 heures a espacena deux jours dia ny sesisesy a izany fankanakeriny vehivavy zany dia ilay tranga somary mitovitovy daholy misy ny karazana substance izay a ampidirina mivatan'ilay tovivavy mba hahatonga azy ireo ho rendremana tsy hatsaro tsy hahatsiaro tena izany resaka hoe substance izany dia mety hoe fanafody médicament na mety ho drogue ihany koa na mety resaka anestesie ahafahan'le olona zany hoe tsy manana fahatsapahtena any amin'ny tontolon'ny conscience sy ny subconscience izany no atakiny zany dia izany ihany koa dia manambara ny zavatra misy eo amin'izao vanim-potoana izao hoe ny teny mitsoka ny anaty fiangonana ny toriteny miditra ny anaty fiangonana ny mpino any anaty fiangonana resaka vehivavy fiangonana dia tratran'ny substance io daholy ary matory ao anatin'ilay fiangonana rendremana ao anatin'ilay fiangonana satria ny toriteny zay ambara ao anatin'ny fiangonana dia tsy toriteny manambara
ny herin'ny filazantsara jesosy kristy a fibebahana tsy miedy fiempino tsy manitsy mpino tsy mananatra mpino azo isaina amin'ny ratsantanana ny mpanompon'andriamanitra masamy joro ny amin'ny famarinany filazantsara sorana ny tompo a ireo fiangonana mpitondra fiangonana izay a miasa fatratra amin'ny fametrahana sy fandehanana amin'izay vision napetraka tao amin'ny jaona mpanao batisa tamin'izany vanim-potoana izany sy ny mpaminany patriarika rehetra tany aloha tany hoe mibeba ianareo fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra injany misy feony miantso avy any anefitra amboary ny lalan'i jehovah ataovy mahitsy ny lalakalena zany hoe i jesosy kristy akatsika indray iseho amin'ny voninahiny dia misy lalana amboarina zay le fampakarambadiny zanak'ohatra misy fiomanana zay tokony ho fiomanany fiangonana ho fiomanantsika fa tsy izay ny efa ny zavatra misy fa kidina peny satana ny fiangonana kidina peny satana ny vehivavy de selohan'ny kritera takin'ny satana de ameny substance drogeny satana ary ataony verihevitra sy miraikiraiky ao anatin'izay fiasan'ny satana izay a ny fiangonana mampanahelo ry havana lay tranga ireo vehivavy rehetra ireo a izay tratra ny kidnapina dia misy faritra ny tenany a zay misy diana tsindrona toy ny hoe nangalana rah mihitsy zany hoe zay le fitiliana ny resahako a tariam-pampidirana teo zany hoe misy mihitsy zany ny kritera takiny satana ao anatin'izany rehetrarehetra zany sy ny pakakeriny mampatsiahana ny tantara tamin'izany vanim-potoana zany a tsy fantatrotsika zay génération ny 75 sy ny makateorina rehetra tanyhoany tantarany govitra nalaza be zany a nalaza be zany tsy de zany no detaillentsika eto a fa isika miorina betsaka amin'ilay fampahafantarana ny sitrapon'andriamanitra fampahafantarana n'ilay esprit miasa ao ambadika zay no ezahntsika atsikafina sy anairantsika on seko zany hoe seko etsika ny publika seko etsika ny fiarahamonina mba hitodika amin'andriamanitra hitodika amin'ny fahamarinany filazantsara iverina amin'i jesosy kristy indrindra hibebaka tsy hiatsampy amin'iza sisa afa-tsy jesosy kristy satria raha vakitsika lay jaona toko fahenina ambe folo andinyny fahatelo amy telopolo de mazava tsara hoe ety am'ity zao tontolo zao ity no ahitanareo fahoriana ahitako ahitanao fahoriana tsy misy a exclu am'izany tsy misy hoe tsy mahita fahoriana fa samy mahita daholo na iza na ianao fa lay tapany faharoa de mazava tsara hoe nefa matoko io izy jesosy kristy a fa izao efa naresy a izao tontolo zao amena dia lay kasy lay tranga mitovitovy daholy hoe katikatra mainty be a misy lehilahy ranjanana anakiroa misy vehivavy mandoko volo a ny sasany ray milaza fa atraverany temoignage zany hitatsika ty amin'ny tambatsotra hoe misy mamafy ranomanitra kely a de verivery-saina de sy ny sisa rehetra misy an'le rahalahy iny moa tonga de hoe batainy mihitsy de nanohatra le rahalahy de nasiany mpitondry ny anankiray de aveo ny rifatra le katikatra sy nyoatrany zany ary hitatsika fa tsy honohono lay izy satria fantatsika tsara lay tantara n'lay fami golamalia maia zay mbola mandalo fitsaboana ary tena koa dia mampahera ny fianakaviana ary sika rehetra dia samy mitondra mbavaka ny fianakaviana zay mianjady ny fahoriana sy mizaka ny zavatra izay tsy nirinyny tena vokatra ilay ataky ny zavatra misy a esprit sy lay effervescence esprit mianime andreny tranga ireny a tsy mora fa mampaherany fianakaviana apetrao amin'i jesosy kristy ny zavatra rehetrarehetra zay le hoe apetrao amin'i jesosy kristy zay a misy fahamarinany any satria ny interprétation n'olona miteny hoe hatramin'izay a jesosy kristy zany antsoina fotsiny antsoina ohatrany hoe nytinitsindrina am'izay zany de hoe plivava hoe vavaka zany tsy mahavaninina zany tsy mahava solution zany fa izay le nyteneniko hoe tsika manana fijery a ny fijeritsika dia ilay dimension
any amin'ny bokyn'ny salama fanambaran'ny davida hoe manompo ny masoko any amin'ny tendrombohitra aho izy davida avy aiza ny famonjena ny famonjena a dia avy amin'ny iaho elohim jehova mpanao ny lanitra sy ny tany dia isika koa manana zay fijery zay dia misy assurance mihitsy any anatitsika any a misy finoana misy an'la grain misy la foi mihimihitsy zany tsika teny hoe velona ao anatitsika zay aloha hoe finoana velona izay a any amin'ny bokyn'ny hebreo de hoe ny finoana manantena ny zavatra tsy hita de tsy hoe mijanona fotsiny hoe fanantenana fa teny hoe mampiaina mampiseho mihitsy an'izay ambadika zay ao anatin'ilay antsony hoe finoana experiensa lalabe zany zavatra partazentsika zay de raha mifampitohy amin'ity sujet antsika ity zany hoe isika mino an' jesosy kristy a dia ao anatin'izay zany hoe misy zavatra velona any anatitsika any finoana zay le ambarako hoe zavatra misy an'izay finoana velona zay any anatitsika any fa hoe zasy ny ankohonako lay fanambaran' jesosy de anompo an' jehovah izay de tsy mijanona fotsiny hoe manompo fa tsy mijanona fotsiny am'izay cercle hoe mpanompo fa tena hoe zanaka tsy le hoe mpanompo a esclave fa tena hoe manompo a miservira de ao anatin'izay le hoe manompo izay tahaka ny zanaka sy ray aman-dreny a misy lien mifampitohy de ao anatin'izay lien zay a misy an'ilay fitokisana fifampitokisana ary mahatsiaro mihitsy hoe misy fiadanana voaray ao anatin'ilay fiainana hoe miservira ao anatin'ilay fiainana hoe zako toera mi-participe am'ilay fanompoana tahaka ny anjely izay manompo an'andriamanitra tsy toa mamita hiraka mpanompo ny anjely eo fa zany miteny amintsika fa ny anjely ao anatin'izay dimension hoe manompo izay izy mpanompo izay izy dia tena hoe enika enika izy ao anatin'ny asa fanompony a ary ivelan'ny mampanompo azy a de misy dimension ihany koa zay tsy afaka sitrahatsika fa izy ihany no misitraka azy en tant que hoe anjely izy ary indrindraindrindra mitafy voninahitra gloara satria voatokana mihitsy izy ao anatin'ilay hoe mahanjely azy amin'ny mahampanompo azy de izay fiainana izay izay zava-miafina izay izay no ahiditsika ihany koa izay no tandrahatsika ary tsy maintsy mahakasika ny fon'andriamanitra sika resaka fivavahana amin'ny fanasy fahamarinana indisikely zany partageko amintsika izany de izay no tonga eo amin'ny fiainantsika andavanandro a ka raha miteny isika hoe tompo arovy izasy ny ankohonako any eo arovy ny zanako vavy arovy ny tokantranoko arovy ny momba rehetra de tena hoe ao anatin'ilay finoana fanehona zavatra tsy hita miseho lay fiarovana lay antsotsika any amin'ny tontolo ny tsy hita maso any a dia miseho velona eo amin'ny fiainatsika fa tsy mahakasika atsika satana tsy mahakasika atsika ny mpanao kidinapinina tsy mahakasika atsika ny mpanao ankerina tsy mahakasika atsika ny agentn'ny satana sy ny elitan'ny satana mikendry atsika fa teny hoe misy an'ilay anjely mamita hiraka any amin'ny tontolo tsy hita maso any miasa ho atsika zay miaina tsara sy mivelona ao anatin'ilay natiora hoe manana fifandraisana mioro-paka sy miendrika araka ny soratra masina araka ny fahamarinana araka ny fanahy ihany koa amin'ny fanasy fahamarinana izay mitohy foana amin'ny fanambaran'ny baiboly amena somary lasa lavitra kely sika amin'izay fizarana izay satria tontolon'ny experiensa izay ny partazentsika vitsivitsy izay ahoana ary hoy ny baiboly momba nyity resaka afaka nankerinyity vakitsika vetivety any deôtornomia toko faefatra ambyroapolo exodosy aloha toko faha raiky ambyroapolo ny vakitsika vetivety andinyny faha enina ambe folo amin'ny anaran' jesosy kristy a exodos zafady a exodos toko faraiky ambyroapolo a andinyny faha enina ambe folo ary izay mangalatra olona
na efa na midiny dia dia mamona ilay resantsika teo na mbola hita eo an-tanàna ihany ilay nangalariny a tatsika ny kabedabe araka ny témoignage a misy ireo tsapona any amin'ny hôpitaly a zay pour rétablissement amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a mirary fahasalamana sy fitomiana ho an'ny fianakaviana fireniko fakina tsara ary zay mangalatra olona na efa namidiny a na mbola hita eo an-tanany ihany a ilay nangalariny a dia atao maty tokoa zany ravana no torany vakitsika zany no fanambaran'ny baiboly vakitsika ndray ihany koa ny deuteronomy deuteronomy a toko fahaefatra amby roapolo andininy fahafito deuteronomy toko fahaefatra amby roapolo andininy fahafito raha misy olona hita mangalatra ny anankiray amin'ny zanak'israely rahalahiny ka manandevo azy dia atao maty a izany mpangalatra izany ho fongoranao tsy ho eo aminao ny fanao ratsy ny baiboly zany ety dia mazava manazava tsara manipika tsara fa ny olona izay mpakakeriny a sy ao anatin'izany tontolo ny kintana mpinina izany a dia mazava tsara fa sans pitié ny baiboly a tsy misy sentiment ny baiboly a hatao maty tokoa ary raha mamaky tsika any amin'ny bokyny tantara ny bokyny mpanjaka sy ny sisa rehetra any a ny zanak'israely sy ny mpitondro miresaka mpanjaka izany sika eo na ny mpaminany na ny mpisorona izay a tetiny ankohonana fiangonana israely tamin'izany vanim-potoana izany a rehefa mipetraka tsara ka manatanteraka izay zavatra takiany jehovah tamin'izany vanim-potoana izany araka ny fanekena fifanekena teo amin'ny fiangonana israely sy andriamanitra jotoa iao elohima jehova dia manipika tsara ny bokyny tantara manipika tsara ny bokyny mpanjaka manipika tsara ny bokyny mpaminany rehetra tsy apokalipsy fa testamenta taloha ary nandro fe izay a ny firenena israela nanoloana ny amorita ny jebosita ny etita ny evita filistina sy ny sisa rehetra satria miorona amin'ny sitrapon'andriamanitra de eto a de manaitra ny saitsika eto a dia mitodika amintsika rehetra raha mandinika isika de samy nanao fanambarana tao anatin'ny 24 ora ny mpitondra fanjakana nanao ny azy a ny sag nanao ny azy a ny polisy pirenena nanao ny azy a ny andro mpanjakana isan-karazany hatramin'ny ministra tsy maintsy omena ny sazy faran'izay enjana zay zany ny proclamation mandeha daholo ny kabary isan-karazany a fampanantenana zany fa hoe hofehezina arak'izay tratra ity resaka kitina mpinina ity fa manakorotana ny saim-bahoaka hoy ny sasany manoloana izao ankatoko ny asaramanitra enina amby roapolo jona izao zay ny interprétation misy zany a ary misy mihitsy olona ambony ao an-dapa ny proclame an'izany sy nanao an'izany fanambarana izany misy ny sazy enjana za zao mahita fa amiko zany sazy enjana izany a dia arak'ilay novakitsika teo hoe deuteronomy 24:7 toko fahefatra ambyroapolo andinny fahafito na ny eksôdosy a toko faraiky ambyroapolo andinny fahenina ambe folo ary afaka mbola vakitsika efa mbola betsaka ao amin'ny baiboly eo momba ny tontolo ny fakanan-kerina fa atao maty tokoa izy ny baiboly atao maty tokoa ary za tena miteny amintsika fa tamin'izany vanim-potoana izany nirindra ny fiarahamonina tao amin'ny baiboly a ny aina ny zanak'israely a satria raha vao manao betizy ianao manolana ianao mangalatra voamaso ianao tsy manaja sabaty ianao atao maty tokoa zany ny sazy entana ka mitodika am'le olona ny laza zany hoe any tsy maintsy tratra hitatsika eo moa zany hoe ho tratra tokoa ve zay no irariny ary mandray ny valinasany a mandray ny didy mifanaraka amin'ny sazy zay no irariana zany a tokony raisiny a ny olona zay mitoy a mampahory ny vahoaka sy mampahory ny ankohonana
mampahory tovivavy a, mampahory tovolahy amin'izao vanim-potoana iresantsika izao a. Engany mba hilamina zany izao tranga izao izay no irariana. Fa zara vao miresaka aloha hoe sasy faran'izay enjana dia mazava be ny any baiboly a, Deuteronomie 24:20. Fa est-ce que capable amin'izany ve fanjakana? Zavatra misy any rehavana dia za zany mialatsiny ahiteny an'ity hatramin'izay a, nisy alatra tolapaty teto amin'ny firenentsika. Hatramin'izay a, misy asandalo eo amin'ny firenentsika. Resaka insécurité daholo zany, resaka business na mafia ambadika ho avetsika rehefa avy eo. Hatramin'izay a, halatra voamaso a, mbola mitohy amin'izao vanim-potoana izao. Misy olona tratra foana ao ambadika ireny, miatra avy eny lalàna. Eny tompoko, misambotra ny polisy a, misambotra ny quartier mobile a, misambotra ny président tokontany a, misy ny tratra avoaka Facebook a, sy notran'izany. Fa magaga zany hoe maninona ny tsy foana mihitsy lay izy. Za zao mandinika ety Europa zao, raha ohatra hoe misy faritra anakiray a, misy toerana anakiray ka misy accident eo amin'iny toerana iny, ka misy faky olona dia misy expert mihitsy tonga eo amin'ilay toerana miaraka amina manamboninahitra sy elita ao an-dapa isan-karazany eo a, de manao constatation de fait izy a, manao bilan izy a, de ny primordial amry zareo ny hoe ahoana tsy iverenan'iny tranga iny intsony. Fa izy koa sa existe sa chez nous amin'ny firenena malagasy ve mitombona ve zany zavatra izany? De ny mahagaga zany efa 5 taona, 1 taona, 10 taona, 20 taona izay nisy ny resaka halatra tolapaty, de io nefa mbola mitohy foana. Ary efa hitatsika teto hoe pastera tratra nangalatra tolapaty, olontsotra tratra nangalatra tolapaty. Za zany tsy teiteny betsaka hoe misy zavatra ambadika izy io, misy zavatra ambadika io rehafa, na tiatsika na tsy tiatsika. Source tato amin'ny réseau ihany a, nisy ny teny zay aloha de tsy fantatro nay ny famarinan'izay a, fa miezaka fotsiny a eto mampita amintsika ihany koa hoe efa nisy tranga tany a, tranga tany Nigeria izy io izy zareo a, de nifindra tao a Benin a, de tonga tany a Togo a, de avy eo izy io tonga ty amintsika, zany hoe tranga tsy olona io a, fa tena tranga misy. Ao ihany koa ireo milaza fa hoe misy ny installation anaty puce a, resaka 5G a, zavatra ohatran'izany a, de ao anatin'ny sery zareo a, manao pratika misy zany a, fikirakiranana zay tontolo numerika izay a, zay fampiarana an'izay tontolo numerika izay, fanasivana marika amin'ny tenan'olona anakiray. Hitatsika le ratsatanana misy somary hoe ve de samy manao interprétation daholo ny olona, bref samy manana ny resany daholo ny olona, manana ny filazana. Fa ny atsika atao amin'ny baiboly foana hoe ny ao ambadika io zavatra io re tompoko, ny ao ambadika io zavatra io a, vakitsika vetivety anie ny Jaona 5:10 5:14 anamarinantsika hoe iza ny ao ambadika io zavatra io, esprit ny ao ambadika io zavatra io. Jaona 5:14 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy: fa raha tonga azafady satria la tapany farany satria ny andriana amin'izao tontolo izao a dia efa voatsara. Jaona 5:14 milaza fa ny andriana amin'izao tontolo izao a dia efa voatsara. Iza moa ny andriana an'izao tontolo izao? Zay le efa nambaratsika teto foana Efesiana 5:20 ny royaume de ce monde ary zareo a mpifehy an'ity izao tontolo izao ty ary zareo elita mondial zany a, G20, G7 zareo masonika miresaka ère de lumière sika amin'izany a, zareo illuminati a, ny fikambanana miafina sy ny société secrète rehetra, aza dino fa 5 taona teo eo mahery zay a, na plus n'izay raha tsy diso ny fitadidiko a, ny sommet mondial teto Madagasikara fivoriana iraisam-pirenena, natao teto amintsika ny sommet mondial ny fivoriana ireo fikambanana miafina framasoa. Taritako ny sainao fotsiny zay a, tsy niteny zavatra betsaka fa ny zavatra ambarako de hoe misy fampitohizany avokoa ny zavatra rehetra zay miseho, fa tsy misy a kisendrasendra
ary ny fe sy ny témoignage hitantsika ny vidéo ety amin'ny Facebook a hitantsika ny témoignage isan-karazany fa tena misy ny kidnapping, misy ny fakana rà, misy ny alatra voamaso, misy ny alatra taolapaty, misy ny zavatra sy ny sisa rehetra isan-karazany ohatran'izany. Fa ny ao ambadika izay Jaona toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny fahatelo amin'ny telopolo ihany ny vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a. Izany teny zany no efa nilazaiko taminareo mba hanananareo fiadanana amiko a aty amin'izao tontolo izao no ahitanareo fahoriana, nefa matoky izao efa naresy izao tontolo izao efa nivakitsika teo iny. Andrina an'izao tontolo izao ry havana, efa voatsara ety amin'ity izao tontolo izao ity no ahitanareo fahoriana. Apokalipsy toko faharoambin'ny folo a andinin'ny faharoambin'ny folo a ato isika ny tena mamaly aza. Apokalipsia: ary noho izany mifaliry lanitra sy ianareo izay monina ao aminy, loza ho any tany sy ny ranomasina, fa nidina ho aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe satria fantany a fa kely sisa ny androny. Devoly ry havana, arakilay nambaratsika teo Jaona toko fahenina ambin'ny folo andinin'ny faraika ambin'ny folo ny andrinan'izao tontolo izao zay efa voatsara dia fantany tsara ny espasy na temps ahafahany mamitaka ity amin'ity izao tontolo izao ity. Ka ao anatin'izay espasy na temps fo de fo izay izy, loza ho anareo tany sy ny ranomasina, fa tonga ity amintsika ny devoly a amin'ny fahatezerana lehibe. De ao anatin'izay espasy kely temps sisa iainan'izay a manao kidnapping izy, mangalatra voamaso izy, deo de mamona trafikana organa tsika hoa be dabe no iteny a resa be zany tsy misy zany, fa tapeo fotsiny amin'ny YouTube ary misy zavatra be dabe raha miresaka an'ilay trafika d'organa isika, misy zavatra be dabe ambadika. Hitanao ireo ny olona iny mamonjy latoany ireny, dia inona no ataony sorona? Akoho. Inona no ataony sorona? Ganana, gisa ohatra, tsy fantatro arak'izay takiny ilay fanao ambadika ao. Dia ohatran'izay ihany koa ilay tranga resantsika, fa personifie ilay izy. Fa eto a dia mety hoe zaza mihitsy ny takiny arak'ilay kritera, vehivavy mihitsy ny takiny, vehivavy tahaka ny ahoana? Izay ilay resaka hoe makara, dia jerena tsara ny ao amin'ny tontolon'ny selula, ao amin'ny tontolon'ny ADN, ny tontolo misy kritera zany devoly zany, zany devoly zany. Ka itiampamaranina dia inona zany tokony ho fandraisana andraikitra tsika, satria fanjakana efa milaza andray andraikitra izy. Za zany dia miteny amintsika hoe tsy maninona milaza andray andraikitra izy a, mipotra teo ny zandarma, mipotra teo ny polisy, mipotra teo ny ministra, mipotra teo ny ministra ny fahasalamana, mipopotra eo daholy a manao kaparitra. Tsy valiny ireny loha izy iteny eo, amiko fotsiny a ny asa vita no ifampitsarana hoe efa nisy hatramin'izay ny alatra voamaso a, ny alatra taolapaty a, ny alatra omby a, fantatsika fa reny resaka asandahalo ireny zavatra tena misy ty resantsika ty a, dia misy ny marché ana viandy io henan'omby io fanondranana. Dia ambadik'izay a misy gros poisson, mialatsiny amin'ny tena zany misy fikirakiranana zany marché zany, fa atreto moa dia ny dahalo a mpampiasa omby asy a sy ny dahalo a mpanao maso be tsy mahita foana no miditra ponja mpamerikeloka recidiviste sy ny ohatran'izany. Dia ohatran'izay ihany koa ny alatra voamaso, ohatran'izay ihany koa ny alatra taolapaty a, betsaka nge zay tratra izay sorana ny zandary sy ny polisy, fa maninona ny tsy foana ilay izy. Izay ny fanontaniana. Ka izay no anairako ny saintsika hoe tsy maninona avelory zareo hiasa, avelory zareo hikabary a, avelao izy anao propagande a, satria azadiny fefa tsy ela de hiditra amin'ny fifidianana ihany koa isika. Dikan'izay de hoe za tsy miteny hoe firenena ny mpitondra kapable amin'izany, fa ao anatin'ny politika, ao anatin'ny fikendrena politisianina, ao anatin'ny kajy tontolo ny ekera sy ny kompa resaka masonika zareo intelligent, manana intelligence, ao anatin'izay le hoe korotanina
désordre dia avy eo mametraka ordre ohatran'ireny hoe volena ady a any afrique du sud a volena ady any mali a volena ady a any syria volena ady a gauche à droite a volena ady ao ukraine dia avy eo tonga ny otana tonga ny tafika frantsay a tonga ny amerikana hoe ampanjaka ny demokrasia ohatrany katany lepisy ny sisa rehetra sy anareo efa mandeha daholo zany ary zany no fikendreny zao tontolo zao a ife asy anao a avy eo izy no milaza fa izy no tompony paix et sécurité fa anio a de manora penina amitsika hoe ny paix sy sécurité a dia baiboly ihany raha ny raha misy zany ny teny tsy manambara fa hoe tsy matoritory ny fanjakana fa tsy maintsy tratra ry zareo mpanao heloka amity resaka pafakanan-keriny ity kitina mpinina itya de miteny a teo ny deôtornomia 24/7 sy ny exodosy 21/16 sy ny sisa rehetra verset biblika sazy faran'izay enjana est ce qu'ils sont capable est ce qu'ils sont à la hauteur an'ilay fanontaniana fa raha ohatra hoe sazy faran'izay enjana de mazava lay tokosy andiny no vakitsika teo eto a zany de manafatra atsika hoe anareo tovavy re tompoko aza de mampiseho loatra ny intimité anareo a ity amin'ny tambatsotra aza de mampidira fiainana aza dia milaza tsy anontaniana ety amin'ny réseau sociaux satria fantatrareo a anio a de manao rapelona amitsika mety fantatrareo ihany fa tsy consciente anareo tahaka an'izany amin'ny koa mitovilahy miresaka amin'ny tanora zany hoe ety ny prédateur ny tena misible ety ny andrina amin'izao tontolo zao a no mikendry sy manao kajy a anareo ireny de eny izy ny manao tri eny izy ny manao localisation atao anatiny tondro izao itony izy no ka izay no nafarako atsika hoe raha ohatra ianao mba manao publication a de soye soyon no discret aoka isika ho discrete ry zazavavy aoka mba tenin'andriamanitra tsotra no voaka atsika izany rehetrarehetra izany a ihany ko de mampiseho sy manindry tsara fa ny fahindrenao amin'ny baiboly a dia zava-dehibe tokony ho tafitsika endre tahaka ny mena rano mora tahaka ny voromailala ny devoly fahavalotsika de mierina tahaka ny liona mitady zay arapana kidina peur tady olona atao kidina pibo endre tahaka ny mena rano ary zazavavy a ry tanora mora tahaka ny voromailala zay ny any afatra ny afahana manana an'izay toetra sy natiora izay nefa de tsy misy afa-tsy ny fiverenana amin'ny fitiavana voalohany fiverenana amin'ny filazantsara ny filazantsara ihany no afaka mampiaina antsika an'izay toetra hoe endry endry mamitsaka tahaka ny mianarana izay mora tahaka ny voromailala zay tsisy afa-tsy ny soratra masina ny challange a ny resaka réseau sociaux a ny blague sale a ny youtube ny tiktok a ny twitter a aza de milona betsaka amireny a fampiterana pika ny micope a ny makiage a ny resaka chirurgie estetika zany ny tanjo ny tony réseau sociaux itony ampilomanosiny ao ianao a dia zay la substance hoe tonga droge anao a tonga tsy malala tsy mifantoka tsy mitodika intsony amin'ny sitrapon'andriamanitra fa tavela ao a de voakirakira ao ianao de voatefy ao a dia matory ao anatin'izay droge substance izay ianao de avy amin'izay ny devoly a maka ny rahanao amin'ny kirakiranao manao kidina mpinina anao a mampahory anao a araka ny filany a de ny ray aman-dreny a ny fianakaviana mampanahelo tsy milamina ny tany tsy milamina madagasikara tsy zany no miteny an'izany fa ny zava-misy no manambaran'izany ny firenentsika nanokatra porte ouverte be mihitsy nanomboka tany amin'ireny resaka disio reny nanomboka tany amin'ny 72 misy raha latsaka be da be efa porte ouverte zany ny devolo ny trokarata amin'izany nanomboka tany amin'ireny resaka disio ny resaka mahazo arivo ny resaka radio ny fandoroana tiko ny ainana foita amin'ireny asany demoni daholo reny ny mpiandro manonga mpanjakana asany demoni daholo rany alasy fanabavy
arak'ilay toko sy andininy vakitsika teo hoe efa voatsara ny andinan'izao tontolo izao apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo a fantany fa kely sisan'ny andro mitady sibla izy mitroka raha izy mitady raha izy mitady anasy ianao izy a ho namany any amin'ny fitomanina sy ny fikitrohana efa miverena amin'i jesosy kristy miverena ary zatovo a amin'ny fivoriana ny anaty sampana ny anatin'ny fiangonana mitaizanao amin'ny resaka ara-panahy izany miverena any amin'ny koralina miverena any amin'ny sampana lehilahy lehibe sampana vehivavy lehibe miverena any amin'ny fandinihana soratra masina sekoly lahady sekoly sabata aok'izay ny fampiderana pika ety amin'n'izo aok'izay ny fanaovana micop sy ny fanaovana challenge sy ny zavatra ohatran'izany tsy mahasoanao zany exposenareo ary ataon'ny devoly localisation de av eo a ataon'ny devoly kidnapping av eo a alain'ny devoly nyranareo aina mitaovanareo zay laiky sara metafory zany zavatra resantsika zany fa alafin a resaka fitomanina sy fikitrohana ify a de very aina very ny aina ao anatin'ny tsy fahalalana de mazava ho azy a tsy mandova fiainana mandrakzay mampanahy loavana nitranga misy araky nefa nylazaiko teo fa nanokatra porte ouverte misy fotoana za kory tsy resaka hoe contra hoe ny karazam-pinoana ankoatra ny kristianisma fa ny safidy ny laïcité de l'état ny fanjakana zany hoe ahilika ny fivavahana ora nefa mampiditra moskea efo 40,000 lasa tsy fantatro 10,000 satria misy dieu de mamona ao ambadika zany misy fanarahana misy zavatra ohatra n'izany be dabe ravana porte ouverte atao zany rehetrarehetra zany ny fanarahana amin'ny banque mondial sy ny fmi a dieu de mamona miservira mamona reny fond irenyreny fond monétaire irenyreny organisation isan-karazany reny porte ouverte atreo fotsiny lazaintsika afahatsika amin'nysaitsaina zay ny afatra fa mirasoantsika rehetra mamerina ny teny fampahirezana ho an'ny fianakaviana zay mandalo a épreuve amin'izao fotoana resantsika izao a taiza marary a manaitaina sy mijaly mandritra ny faninandro sarotra tahaka izao vavaka isika sotranao zay tompo ray masina tsy toa ny amin'ny zavatra voasara mankasitraka feno ny fitiavanao ary ny aja sy ny tera sy ny voninahitra ny tompo teo anao rery any anio tompo dia matsiaro ambavaka manokana ny fianakaviana izay victime ny fankanan-keriny misupirany conséquence an'izany ary any ko tompo ny ozona tafiditra ao anatin'izany rehetrarehetra izany satria nisy fikendreny satana tao anatin'ireny rehetrarehetra ireny ianao de mampianatra anay foana izay tsy mbola tsy tratra sy tsy victime tompo dia mandray leso mahary tairo ny fisainanay sy ny fieritreretanay amin'izany maniry de maniry a tompo raha sitraka ao a ianao ny tompo ampitony ny fanaitaina ny tsiraray a ny ankonana sy ny fianakaviana rehetra misupporte an'izany de ampelatananao tompo ny zavatra rehetra arovy ny ankonanao a arovy izahay ny aja sy ny tera de ho anao rery any a amin'ny anaran'i jesosy kristy amen zay fa mirarosoantsika rehetra amin'ny manaraka indray veloma tompoko dia tain'i jesosy mamirapiratra eo amin'ny voninahiny sika rehetra